ampifelena trandravina malala no azontsika miona toy zao azontsika miainy ten'andriamanitra andrany afatra tsara koa ny amin'ny sakafom-panao miaino finainantsika miteny ity ao aminao aloha zy olona voantso malao amin'andriamanitra ray sy voatasiro jesosy kristy ampitomboana ao anareo ny famindrapo sy ny fiadanana ary ny fitiavana amen. Alarobia 10 Jona 2020 bandinantsika lo hevitra manao hoe manapaka amin'ny fahefany ny tompo andeha riavana idera sy akalaza ame voninahitra an'andriamanitra isika. Ny marina amin'olona tahaka androfia isandrahaka tahaka ny sederan'ny Libanona izy efa nambolena tao an-trano Jehova izy ka maniry eo kianja an'andriamantsika mbola mandrombona ihany izy na dia efa antitra aza tovitovitra sy maitso izy mba hanambara fa mahitsy Jehova fa tilamiko izay tsy misy tsiny. Amen. Savo, Pedro, Sazona, Sita,
hivavaka isika. Ry Andriamanitra fitiavanao, misaotra anao zay nitahiranay teo ambany fahasoavanao, fa no famoram-ponao sy ny fitiavanao zany, ary tompo hasoavana meno anay koa mankalaza anao zay, miterina arinao masiny zay, mame voninahitra anao zay ry tompo tsara indrindra. Mamelany fahatosonay nataonay teo natsehanao, vonoa ny elokay afao zay. Magataka fananao masiny zay asa mahery ety anatinay. Andraisanay ny mofonay na ho an'ity an'ity indray. Aizanay mitondra tena tsara. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity an'ity ravina malala dia hitanao ny bokin'ny Zakaria. Zakaria 7:9-10 mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Mifalia indrindra ry Ziona zanakavavy, manaova fifaliany a Jerusalema zanakavavy. Endro mpanjakanao avo anao, mariny sady manam-pamonjena, malemy fanahy sady mitaingina biriky ty zana biriky motanora. Ary hofoanako tsy hisy kalesy intsony Efraima, na sovaly any Jerusalema. Hofoanana koa ny tsipika fiadina, ary teny fiadanana amin'izay tilisy izy. Mifanapahany dia hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny farany tany. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao trano ny fiadanana, dia ny amin'ilay Jesosy Kristy ilay tonga ao antsika, anapaka sy mena fahefana amin'izao tontolo izao. Mofinaina vakina tamintsika teo Zakaria 7:9-10. Fa minanina ny lazana ny andravana fiainana maro sy ny voninahitra azony Ziona. Midika ny anarana hoe Zakaria dia hoe mahatsiaro Jehova. Raha dika amin'ny heviny mahazava kokoa dia ny hoe tsy manadino ny olona oviana ny tombo. Ary zany dia izao loharano-pifaliana. Zany ravina loharano-pifaliana zany. Amin'ny 7. Mifalia indrindra Ziona zanakavavy, manaova fifaliana Jerusalema zanakavavy. Hoy ny mpaminany eto, raha mitodika amin'ny vahoaka an'Andriamanitra. Misongadina ravana eto fa tsy misy fifaliana mihoatra ny hoe tsy adinon'Andriamanitra, na sanatria ataony akila-bao akory ny olony, fa ao am-pony mandrakarivo, ary tia ny vonjena sy amindrana fohatrany. Ka na ny fiantsoana azy aza dia ny hoe zanakavavy. Zao koa ry havana, loharano-patokiny. Ny 7:7 milaza hoe endro mpanjakanao avo anao. Hoy indray ny mpaminany eto. Tamin'ny vanim-potoana tranainy dia vahoaka mangasiasy zany, vahoaka tsy manana mpanjaka zany. Ary raha manam-panjaka fa loza be ka tsy azo atonina dia fahoriana meo papany zany. Fa eto kosa dia tsy ny vahoaka aza no manatona, fa ny mpanjaka no tany. Atserovana ny akaran'i Jesosy tambonin'aro to Jerusalema ty. Jesosy mpanjaka tonga manatona hitondra famonjena. Izao koa ry havana, loharano-piadanana. Zany koa ry havana voalaza ny 7. Ary hofoanako tsy hisy kalesy intsony Efraima. Ny dikan'ny teny ity kosa dia izao, ho resen'i Jehova ny fahavalo ka izy no hiady. Ary tsy taintainana atahotra intsony ny olona, fa sady hiaina fiadanana no hiaina fihavanana no hisitraka fandriampahalemana. Izany tombotsoan'ny manana ny Jesosy mpanjaka mpamonjy. Raha izany ray saina izany dia n'Andriamanitra ery voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao zay no ny mofinaina ny menao anay izay mampafantatra ny Andriamanitra, izay loharano-pifaliana, loharano-pitokiana ary loharano-piadanana. Tompo vavaka aminao zay ho an'ny ankorana kristianina tsirairay. Hatsiaro fa Andriamanitra ny tompony tantara ianao, ka anaiky ny fitondranao Tompo. Andrainao toy sy mpamonjy tokoa, manao n'izany rehetra. Andriamanitra mahatoky dia aperaka feno am-pialantananao misambara vaky. Tompo, sy trano ireo marary ka omenao fanantenana amin'ny fanasitranana, mpanasitrana maindrindra mantsy ianao, ka dia toanao ny asa fitsaboana. Tompo, amparezo ro azony manjo, ary vonjeo ireo marivosik'olona ary sahirana. Tao ny fihazakazana an'ity an'ity indray, ombany fitahinao, ombany fahasoavanao, amin'izay tramasoa, ny asa fielomana, ny fianarana izay atao, dia tanterao ny heverina fa mahasoa ny mpanomponao tsirairay, no ny asa mifananao masina. Avoty ny fierinanay Jesosy. Ny vavakay dia teo aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy sy mpanasitrana anay, izay efa nampiomina anay koa hivavaka manao hoe
rahanay eo zay ny an-danitra ao masinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra miheno izy anina sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay zay miloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha izay finoana riavina malala ny itsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy aza manana inona fa aoka ny fihavana sy fona mba mifisaorana no entina roa manambara ny fangatahana ro amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny fiadan'Andriamanitra sy monotry ny fahalalana rehetra hiary ny fonareo sy ny hevitra reo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.